Falmera batikare chandrayam tiariva itiar manasatika anarakan vavawacham farandi. Eo amin'ny lafiny politika dia nambarany fitsarana avo momban'ny lalam-panorenana ny vokatra ofisialy tamin'ny fifidianana loholona izay nitotosaina ny 12 desambra 2020. Tamin'izany dia nivondrona politika isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina no nahazo ny toerana betsaka indrindra teo anivon'ny antenimerandolona Volaravoavy sy Tsira Kotoarsan. Toerana folo eo anivon'ny antenimerandolona no azon'ny lisitra isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina Podro. Ny azy ireo ho an'ny faritany Mahajanga, Fianarantsoa, Antsiranana ary Toliara. Toerana iray kosa eto Antananarivo sy Toamasina. Roa ny toerana azon'ny antoko politika malagasy maramiaingana ny MMM. Tsisy kosa ny tsy miankina tafiditra anivon'ny antenimerandolona raha ny vokatra ofisialy navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana androany tetsy Ambohidahy. Fara fagofidy voalohany Madagasikara fitiavana tao amin'ny antenimerandolona ireto kanta manaraka reto. Fahatanana Antananarivo, ireo olona voafidy razafy mahefa herimanana lisitra herimaro raha koa tonga ibe antenantenaina lisitra malagasy miara-miaina. Fahatanana Antsiranana, lisitra ireo olona voafidy seramila avizara mino sy Fernand Ekisensa lisitra herimaro. Faritany Fianarantsoa, loholona voafidy ny faritany Fianarantsoa Rasolo Ratsimba Raymond sy Rabe Mananjara Jean Paul Nicolas lisitra herimaro. Tsy nisy ny fitarainana momba ny fahatombanan'ny fifidianana voarain'ny teo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana na dia izany ara dia nisy ny fanontsiana nentin'izy ireo manoloana ny fahatsoana hita tamin'ny voka fifidianana tamina birao fatatsaham-bato tao amin'ny Andry Vazo. Alefa anivon'ny fitsarana mahefa kosa ny momba ny fampiasana bileta avy any ivelan'ny birao fatatsaham-bato nentina kandida telo tao amin'ny birao fatatsaham-bato roa tao amin'ny distrikan'ny Morombe. Ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ihany koa dia nanapaka fa ny 5/12 ny volana janoary no tanterahana ny fivoriana manokana ho an'ny antenimerandolona vaovao izay hifidianana ny mpikambana ao amin'ny birao marika. 5/20 janoary no nanterahana ny famindram-pahefana demokratika eo amin'ny birao marika ny antenimerandolona teo aloha sy ny antenimerandolona vaovao.